Anterina hatrany ry namana ny fiarabanantsika amin'ny anaran'ilay Jesosy Kristy tompon'ny finoantsika sy mpanefa azy. Mankasitraka anao misaotra noho ny ianao mahatoky amin'izao fandarana izao. Eo anivon'ny natiora hatrany no iarahantsika manandratra ny fideranao an'Andriamanitra, ny fankalazana ary indrindra mandray ny taridalana avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Ny lohahevitra androany manao hoe vaovaon'ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Miresaka ny amin'ny tantaran'ny Mosesy izay nantsoin'Andriamanitra omena ny vady fisaka tany an-tendrombohitra ary rehefa nomen'Andriamanitra ny vady fisaka dia nisy toe-javatra niova teo amin'ny firafibatan'i Mosesy. Andeha jerentsika izay voasoratra ao amin'ny Korinthiana faharoa toko fahatelo andininy valo ambin'ny folo. Korinthiana faharoa toko fahatelo andininy valo ambin'ny folo manao hoe fa isika rehetra kosa amin'ny tava tsy misarona dia mijery ny voninahitry ny tompo toy ny amin'ny fitakatra ka ovana azo izany endrika izany indrindra avy amin'ny voninahitra ho amin'ny voninahitra toy ny avy amin'ny tompo dieny fanahy. Inona ny zavatra nitranga rehefa nidina avy any an-tendrombohitra Mosesy nitondra ny vady fisaka? Niova ny tarehin'i Mosesy, lasa namirapiratra satria teny aminy ilay vady fisaka didy folon'Andriamanitra maneho ny fitiavan'Andriamanitra. Namirapiratra ny hodiny ary lasa natahotra azy daholo indray ny olona rehetrarehetra izay niandry azy tetỳ ambany. Io ve i Mosesy? Tena i Mosesy tokoa io ve io? Eny, Mosesy io. Fa rehefa nifandray akaiky tamin'Andriamanitra i Mosesy dia niova mihitsy ny endriky Mosesy. Namirapiratra ny voninahitr'Andriamanitra. Tsy vady fisaky ny lalàna ihany no nomenan'ny Mosesy tamin'ny fotoana nijanonany tao an-tendrombohitra, fa naseho an'i Mosesy koa ny plana ny famonjena. Ry namana, lohahevitra ngeza be ho antsika izany tantaran'i Mosesy izany. Tao anatin'ny vady fisaka no nisy ny lalàna ary ambara mihitsy fa tsy hoe ny vady fisaka ihany no nomenan'i Mosesy fa ny drafitry ny famonjena mihitsy no nomenan'i Mosesy. Inona moa ny dikan'izany? Izay ilay atao hoe fahasoavan'Andriamanitra. Tandremana tsara zany fa tsy hoe ilay lalàna namonjy, tsy hoe ao anatin'ilay lalàna no misy ny famonjena, fa ilay lalàna dia fomba hoentin'Andriamanitra mampanaiky antsika ny famonjena. Taratra fa nandray ny famonjena isika. Inona no zavatra mitranga re? Zavatra mitranga dia tsotra. Ny olona nivoaka avy any Egypta ho any amin'ny tany Kanana nomen'Andriamanitra an'ilay lalàna. Izany hoe olona nanaiky ny famonjena no nomen'Andriamanitra ny lalàna. Novan'Andriamanitra ny fomba. Ka amin'izao fotoana izao ireo lehilahy sy vehivavy miala avy any amin'ny fahotana, manam-pandriana handova fiainana mandrakizay, omen'Andriamanitra ny lalàna. Ao anatin'izay dingana rehetra izay ny drafitry ny famonjena. Ny lalàna izay nomen'Andriamanitra ny Mosesy tany Egypta dia manova ny fomba fiainantsika. Voaova ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Mba ho voaova ny fifandraisana amin'Andriamanitra koa ianao, hivavaka isika. Tombon-tsara ny an-danitra misaotra anao izay, mahagaga ny fitantananao ny fiainanay, ny famonjenao anay. Vonina ho any an-danitra izay ho any amin'ilay Kanana ny lanitra, Kanana vaovao, ny tany vaovao sy lanitra vaovao. Omeo anay ny lalàna ny famonjena, ny lalàna ny fitiavana, ka hanova ny fiainanay izany. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.